Miarabantsika rehetra ny tokantrano andray tompolasy tompoko vavy manaraka ny fandarana l'invité du jour amin'ity alina ity. Asaina ianareo anaraka izany hatramin'ny farany ny vahintsika ato anatin'ny fandarana dia tsy iza fa Fano Rakotondrazaka izay mpapaka-teny eo anivon'ny CENI na ny voamera manokana misahana ny fikarakarana ny fifidianana. Miaraba ny Fano ary tonga soa tanatin'ny fandarana. Miarabanao domina Andrenaivo, miaraba ihany koa ny mpijerentsika zao alina zao. Ya, mazava ho azy moa zany fa matoa Fano miakatra eto eo anivon'ny CENI dia fifidianana izay no resantsika menada eto. Momba izay fifidianana izay tokoa efa tombotra ny fotoanantsika na dia mbola manana fotoana lavalava ihany ary fa misy ireo fanontaniana izay manetikitika maromaro tiana apetraka ho an'ny nareo anivon'ny voamera moa nareo izay misahana ny fikarakarana izay fifidianana izay. Voalohany indrindra aloha ny fanontaniako an'ny Fano amin'ity alina ity dia momba ny listim-pifidianana satria eo indrindra isika izao efa fantatra moa 7 amby 20 volana Novambra ny anatanterahana ny fifidianana fa na izany ary ny listim-pifidianana tsika 2 volana zany tsika izao raha toka izay no azo ilazana azy na dia mbola mahery kely satria efa 7 amby 20 volana Novambra na dia efa mifaraparana ihany ary volana Novambra ao anatiny. Manahoana ny momba ny listim-pifidianana io amin'izao Fano listim-pifidianana moa izay efa niteraka resabe tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fiodinana roa dia niteraka olana foana io listim-pifidianana io. Teo ihany koa ny fifidianana solombavambahoaka izay nitanterahana izay mbola nampimenimenina ny olona maro azy atao anatin'izay fifidianana izay tsy fahatombana teo amin'ny listim-pifidianana. Efa nisy moa ilay tolo-kevitra izay natolotra ireo hoe averina any amin'ny fokotany indray io lista io manahoana izay dingan'izay amin'izao fotoana. Mahakasika ny listim-pifidianana ny fotoana misy atsika zao zany dia tsara ny manamarika hoe mikatona ny listim-pifidianana zany hoe tsy azosika kitihana zany io listim-pifidianana io tsy afaka mampiditra mpifidytsika ao anatin'ny listim-pifidianana tsy afaka manesotra mpifidytsika tsy ao anatin'ny listim-pifidianana manomboka ny voalohan'ny volana Desambra amin'ity taona ity zany zay vao manomboka indray ilay fanavaozana isan-taona ny listim-pifidianana dia mifarana amin'ny 15 ny volana Mai amin'ny taona 2020 zay zany ny voalazan'ny lalàna fa na izany na tsy izany ny CENI moa zany dia miasa miainga amin'izay voalaza ny rijanteny didy aman-dalàna samihafa miaino ihany koa ny feo samihafa ny fitarainana avy amin'ny olom-pirenena dia ny fanapahan-kevitra ny raisiny tao amin'ny CENI zany dia ny hoe andao ho jerentsika le listim-pifidianana ho averina amin'ny laoniny zany reo le lesoko ateo aloha reo. Ina moa ny zavatra nisy zany hoe tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika tsika dia listim-pifidianana zay no faranana tamin'ny taondasa zany nampiasaintsika tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika fiodinana voalohany sy fiodinana faharoa. Ny faranantsika tamin'ny 15 ny volana Mai tamin'ity taona ity zany zay le listim-pifidianana zay dia io le lisitra voafarana io indray zany nampiasaintsika tamin'ny fifidianana solombavambahoaka. Rehefa natao moa ny fifidianana solombavambahoaka dia nisy zany tao ny taraina eo zany no hoe zahay mifidy teo aloha rehefa tonga ny fifidianana solombavambahoaka ny 17 ny volana Mai lasa teo dia tsy tao anatin'ny listra zay. Zahay manana karaha-pifidianana rehefa tonga ny fifidianana efa tsy tao anatin'ny listra dia ny fanazavana etin'ny CENI zany dia tsotra hoe ny akamarony reny olona reny zany dia ao anatin'ny listra izy fa tsy tao anatin'ny listra tao amin'ilay biro-pifidianana zay nahazatra azy na tonga an'izay dia misy zany ny voalazan'ny lalàna hoe rehefa mihoatra ny 700 ny mpifidy ao anatin'ny biro fandatsaham-bato anankiray dia aparitaka ireo amina biro fandatsaham-bato hafa mety tafiditra tao anatin'izay zany le olona. Teo ihany koa zany etsy ankilan'izay rehetrarehetra zay misy le voalaza hoe tsy mahazo misoratra anarana indroa na mihoatra an'izay ao anatin'ny listim-pifidianana zany ny mpifidy dia rehefa nitoliana moa zany reny dia hita hoe misy eo le doublon nataony traitement reny le doublon reny nataon'ny CENI zany dia raha misy olona anankiray hita hoe misoratra izy tato amin'ny biro fandatsaham-bato tato misoratra izy tao aorianan'io tato dia ilay fisoratana anarana farany zany no niraisina ny fafanany tary aloha satria everina hoe ny findramonina zany le mpifidy dia le fisoratana anarana farany no niraisina. Rehefa tonga ny fifidianana solombavambahoaka misy zany milaza reo olona reo hoe le tary aloha ihany no tokony hisy anay dia reny rehetrarehetra reny zany no averina amin'ny laoniny. Nisy ny listra zany hoe listra mpifidy maro
zay everina hoe tafiditra tao anatin'io zany ren'le olona nanana olana reny natotan'ny seniprity mahakasika ohatra zany zao rele olona le hoe tsy tao anatin'ny lisym-pifidianana tao amin'le bro-pifidianana nahazatra azy de natota printy zany reo olona any amin'ny 10 mietsy anoany everina hoe ao anatin'ireo zany le nanana olana fa tsy le 10 mietsy akory hoe misy an'izay le problème zay avokoa de reny zany nalefany amin'ny fokotany zay everina fa misy azy de toy izay ihany koa zany ny doublon reo zany le anarana miverina ao amin'ny lisym-pifidianana de nisy ny famafana tao de nieritreretina zany hoe talohan'ny isiny le famafana satria nalefa any zany zay voakasitra zay le famafana zay naverina any amin'ny fokotany rehefa tonga any amin'ny fokotany moa zany reo le tompona andraikitra ao amin'io le fokotany io de ho ataony eo ambany maso ny lisitra tamin'ny fifidianana filohan'ny republika ho ataony eo ihany koa ny lisitra tamin'ny fifidianana solobava-bahoaka de la lisitra natotan'ny seni printy hoe misy an'ireo le olona mety ho voakasitra reo le olanareo zany hoentina ihany koa makany amin'ny fokotany de ho ampidina zany reo ny olom-pirenena moa zay nitratra n'ireny trangan-javatra reny zay milaza fa tsy afaka nifidy nefa atao anaty lisitra teo aloha manana karaha-pifidianana de entanina ihany koa ande ho any amin'ny fokotany hitondran'izay le fanamariana zay ny valin'izay rehetrarehetra zay zany de ahazo zany lisitra olona ny senia zay olona efa ao anaty lisitra ihany reo ao anaty lisym-pifidianana fa hita mazava tsara zany rehefa natao ny fanamarinana hoe ato itony tokony fidy atao amin'ny bureau fandatsaham-bato zao fa tsy tao amin'io le nasina azy tamin'ny fifidianana solobava-baoaka teo aloha de ho averina amin'ny laoniny zany reny rehetrarehetra reny zay vokatry ny asan'ny seni zay nefa tsy azo ataotao foana hoe satria voamera-pirenena maleo tena misahana fifidianana de andeha mindrafindran'le olona ao fa tsy maintsy akahanay ordonnance zany hoe angataka zany zay any amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ny didiny zareo reo zay manome alalana ny senia mba ametraka n'ireny olona reny any amin'ny tena tokony hisy azy ahafahany mifidy amin'io le fahafito amby roapolo ny volana novambra ho avy zao io zay zany le ataontsika hoe dingana raha ny senia makam'izay eritreritra hoe andeha anatsara ametraka amin'ny laoniny any amin'le bureau fandatsaham-bato tokony hisy azy zany ren'le olona nanana olana teo aloha reny efa tafaverina any amin'ny seni zany zao le lisitra sa mandra-pahoviana no mijanona any amin'ny fokotany izy zao amin'izao fotoan'izao zany lay lisitra zay mahakasika ny olona tsy nahita ny anarany tao amin'ny bureau fandatsaham-bato de efa any amin'ny fokotany mariana moa zany fa tsy hoe tsy ny fokotany rehetrarehetra any amin'ny fokotany zany reny amin'izao fotoana zao de miasa zany ny any amin'ny fokotany amin'izao fotoana zao lay lisitra misy an'ireo le doublon zay no fafana reo ndray kosa zany dia hatramin'ny fahina amby roapolo ny volana aogositra ty no everina fa ho tonga any amin'ny fokotany zany de miasa zany ny any amin'ny fokotany any amin'ny volana septambra tapatapaky ny volana septambra any zany de miverina tsy makany amin'ny seni akory fa tonga ao amin'le commission électorale de district voamera misahana fifidianana ao amin'ny district zay misy ny centre informatique de district de ao moa zany no anaovana ny fanamarinana sy ny fampidirana n'ireny olona reny ao anatina base anankiray zay mbola ataonay hoe base de réserve moa izy mipetraka eo fa miandro ny didy avy any amin'ny fitsarana le ordonnance zany no ahafahany seni zany mampiditra n'ireny olona reny tsy hoe mampiditra moa zany fa mamerina le olona any amin'le bureau fandatsaham-bato tena tokony hisy azy marina ao anatin'izay mety azo antoka ve zany ho an'ity fifidiananyity fa tsy hiverina ntsony le olana ohatrany teo ny olana ny io zany sitomana ny sain'ny mpijery atsika ny olom-pirenena ny mpifidy ny seni zany de manao zay hotratry ny heriny zany eo amin'ny mba anatsaratsika le fifidianana mihoatra amin'ny teo aloha zay moa zany averitry foana hoe rehefa mijery an'le fikarakarana fifidiananatsika de mihoatra amin'ny teo aloha mba misy fiatsarany atrany fa tsy afaky ny anofotsika zany hoe rapitso de tsy hisy tomika ao anatin'io le lisym-pifidianana io na fikarakarantsika ny fifidianana amin'ny akapobeny mihitsy ka ny seni zany de miezaka amin'ny tandrify azy de entanina ihany koa moa zany ny olom-pirenena zay voakasitra zay
mba samy anao ny zay andraikitra tandrify azy anatsaratsika le lisym-pifidianana ohatra zany zao ren'le olona zay nitaraina satria nanana olana tsy afaka nifidy tamin'ny fifidianana solobavim-bahoaka teo reny zay zany ny vaovao entin'ny seny dia azosika ataony makany amin'ny biraon'ny fokotany mitondra n'izay le fanamariana zay anampy be da be andreo le tompony andraikitra ao amin'ny fokotany mantsy le fijoroan'le olona zany mba hahafahana mijery fotony mihitsy hoe aiza marina izy ny tena tokony isoratra zany aiza izy ny tokony ifidy. Eo amin'le lisitra io novaina moa izy tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo tsy nitovy an'le nampiasaintsika hatramin'izay nisy an'le lisitra lehibe zay nisoratra eo aminazy ny impression zany somary hafa zay fa ity tena hoe impression amina papier A4 raha zay no azo anazavana anazy io koa le niteraka resabe fa ny tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo hoe tena tsy azo atao mihitsy ve tsy ina moa zany mety tsy ho tratrany hoe azo atao osika ve iny lisitra iny satria izy lasa impression A4 zay tsotra be na ny soratra eo marina hoe misy tampon be dia be nge ny olona mety afaka manao tampon izy ao anatin'izay ary mampiasa ranomena ahafahana manovana iny zay niteraka resa be mihitsy iny tamin'ny fifidianana farany teo. Iny moa zany ny fepetra zaraisina ny misy lafy tsara misy lafy ratsin daholo raha ohatra zany zao ijerytsika le tamin'le teo aloha natao ny fanotana prix tamin'ny papier listine dia arak'izay lazainao zay hoe lehibe tsara le izy raha azo ambara zany dia ohatrany hoe somary sarotsarotra kokoa no makatahaka azy raha hoe angalabato ao anatiny ataontsika hoe ny fitarainana zay vao rain'ny seni teo aloha zany tamin'le lista tamin'ny papier listine iny dia ny hoe misy zany rehefa le atao le impression le fanotana prix dia misy matsatso be le ranomainty dia tsy haivakiana zay le lafin-javatra zay zany dia tsy hita ntsony tamin'ity le natao tamin'ny papier A4 ty zany ny lisym-pifidianana satria atota-prity tsirairay mihitsy zany reo le lisitra reo dia mazava be zany le soratra ao anatiny ny amin'ny hoe fiarovana n'le izy indray araka nambaranao teo dia miezaka moa zany ny aty amin'ny seni mba ametraka an'izay le sonia fitomboka ao anatiny io le lisym-pifidianana natao tamin'ny taratasy tsotra mazatra atsika papier A4 io dia hoezahana foana moa arakarak'izay zany ny hoe ahafahana miaro an'le lisym-pifidianana mba tsy irona makany amin'izay le hoe fanaovana osoka eo amin'ny lisym-pifidianana zay. Ivadika indray za eo amin'ny resaka teti-bola io moa efa ndrisahana foana hoe ho an'ity fifidianana be ny tanàna ity zany zao tena hoe fifidianana zay akaiky ny vahoaka hifidin'ny be ny tanàna ny commune misy 5,990 manerana Madagasikara fa ao anatin'izay teti-bola zay mbola resaka le hoe tsy misy tsony le fanampiana avy amin'ny SACEM na reo avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena zany tao anatin'izao ohatra ny bileta tokana zay tamin'ny fifidianana telo izy teo aloha satria ny SACEM niantoka an'io ny solombavam-bahoaka moa ray fa ny filoham-pirenena anankiroa tao anatin'ny hoe natota tany Afrika Atsimo reo fa ity eto Madagasikara manao ahoana indray le teti-bola ao anatin'izay ny fanontana ny bileta tokana ny mety ho kalita ho an'le bileta tokana zay atota eto amintsika. Ny mahakasika ny enti-manana dia zay tokoa zany amin'ny ankapobeny satria ireo le SACEM reo le soutien au cycle électoral Madagasikara zay moa le SACEM zany io le fivondronam-beny reo le mpiara-miombonantoka amintsika avy any ivelany zany dia manao fanohanana zany fandraisana anjara amin'ny enti-manana amin'ny fifidianana izy amin'ny alalan'le basket-ball le panier commun zany dia zay zany le SACEM zay ka ny mifanarana tamin'ny SACEM zany dia hoe atreo amin'le fifidianana solombavam-bahoaka zany zareo no manao ny tantsoroka atsika eto Madagasikara dia zay zany le fanazavana nentiny fa na izany tsy zany dia misy ihany ny ataontsika hoe anjara birikin'ny SACEM amin'io le fifidianana eny anivon'ny commune io ohatra zany zao misy an'le tambajotra atao hoe VESAT io zany le ampitan'ny seni ny voka-pifidianana amin'ny alalan'le PV scanné makany amin'ny CNTDI Centre National de Traitement des Données Informatiques eo anivon'ny seni foibe zany
mahafahantsika namoaka ren'le tendance le fironana tamin'ny voaka-pifidianana de io le vesat io zany zay ny sasema ihany no manolotra azy atsika izy zany miantoka azy de ho ampiasaintsika ihany am'ty le fifidianana eny anivon'ny commune mba ohatra zany zao le fandrafetantsika n'io le bileta tokana io satria marobe arak'izay le nambaranao zay misy 550 ny commune manerana ny Madagasikara isaky ny commune zany misy karazana bileta anakiroa satria eo zany le bileta ampiasaintsika amin'ny fifidianana be ny tanàna eo ihany koa zany le bileta ho ampiasaintsika amin'ny fifidianana mpanolontsaina ny tanàna de ho ataontsika zany ampitombotsika roa zany reo le 550 zay zany ny karazana bileta ho ampiasaintsika zany tsy maintsy atotaprity amin'ny fifidianana eny anivon'ny commune ny dikan'izay de naparitaka any amin'ireo le ratsamangaiky any CENI zany hoe anivon'le commission électorale de district ny ataontsika hoe fanomanana aloha zany an'ilay maquette ahafahana manotaprity an'le bileta de ombienombeny moa zany misy validation atao am'le bileta de ho alefa ihany koa zany io makaty amin'ny CENI fohy be ahafahana zany mijery manao ny fanamarinana milohany azona le maquette anaovana le fanotana-prity eo zany mbola fanohana ny sasematsika zany io fa ny ataontsika hoe zava-dehibe araka nambarantsika teo ny lany sasema zany efa tsy otsony izy amin'ny fanotantsika ny bileta tokana amin'ny ankapobeny zany rehefa nanao volavolana teti-bola ny tao amin'ny CENI de mijery nanao tompomaso tamin'ny fandanitsika vola tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika fiodinana voalohany sy fiodinana faharoa dia 9.50 tapitra isa miliara zay zany ataontsika hoe sandal le fifidianana nanao fifidianana solombavam-bahoaka tsika dia 2.30 miliara ariary zay zany no sandal le fifidianana solombavam-bahoaka de mijery zany ny CENI hoe amin'ity zany fifidianana eny anivon'ny commune ny fifidianana misy anakiroa amina andro anakiray vaninandro anakiray nidikan'izay zany le bileta aloha araka nambarantsika teo zany tombo avroeny ny ho atota ny urne vata fandatsaham-bato avroeny ihany keo ro le mpikirakira ny fifidianana mitombo ny asany ohatra fotsiny zany eo anatin'le biro fandatsaham-bato de rariny raha ohatra ka mba akarina kely le tambo zany zay omena azy renydretrarehetra reny zany no nijerena tao de nanao an'le tombana amin'ny teti-bola zany ny CENI natao tao anelanelany tao zany de rehefa nifampidina hevitra tamin'ny ao amin'ny gouvernement moa le satria mazava loatra hoe any amin'ny kitapom-bola mpanjakana nakatsika andreo vola reo tsy maintsy miresaka amin'ny tompon'andraikitra ministera ny fitatana toekarena sy ny fitatanam-bola teo ihany koa ny tao amin'ny ministera ny ati-tany de ny voalazany gouvernement moa hoe manatanteraka ny politika ny fitsitsina zany tsika am'izao fotoana zao de rehefa zay zany de niarahana nijery teo lay teti-bola zay narafitra ny CENI de nisy zany tao ny fandaniana avy hatrany tonga de ny foanana tanteraka ohatra zany tsy ho asiana tsony zany ny fanofanana ny mpisehatra zany na io ny any amin'ny biro fandatsaham-bato na eo anivon'ilay OVEC io lay rafitra mpanamarina sy mpandrakitra tsoratra ny antotataratasy firotsahako fidina na eo amin'le SRMV le sampanampanisa vato eo anivon'ny district de tsy isy zany ny fanofanana amreo de toy izay ihany koa ny mahakasika ny fanabeazana ny olom-pirenena éducation communication de tsipihana ihany koa zany ny sorona tsy ao anatin'lay teti-bola hikarakarahantsika ny fifidianana misy ndray zany reo le ataontsika hoe sokajinasa zay avy hatrany zany de nakinina amin'ny gouvernement ny sorona tao anatin'ny teti-bola narafitra ny CENI fa ny gouvernement no andray an-tanana azy tafiditra ao anatin'izay ny fanotana ny bileta tokana zay ambarantsika moa zany fa ny imprimerie nationale no andray an-tanana an'izay de toy izay ihany koa zany ny ao amin'ny gouvernement zany misy ataontsika hoe mahakasika reny fametrahana
ny imprimé samihafa tafiditra ao anatin'ny bileta tokana satria reny teo aloha zany de nijery toerana malalaka ny seni de hofaina alovola de rehefa fampidinika moa zany de hoe misy ro le toerana malalaka ohatran'ireny le gymnase fanaovana fanatanjahantena eo ihany koa ny any amin'ny tompo miaramila misy an'ireny angara reny de any zany no asiana andreo le tanareo zany hoe raha fehezitsika zany zay le rehetrarehetra zay de zay azo nahena de nahena zany ny enti-manana reo le sokajina asa sasany moa zany de avy hatrany de ny any amin'ny gouvernement ohatrany ko moa zao ny urne le vata fandatsam-bato satria mitombo avy roeny zany ny filanan'io le vata fandatsam-bato de ny gouvernement moa zany efa nanome toky fa zareo no iandraikitra an'izay de ho feno ny urne amin'io le fahafito amby roapolo ny volana novembre io eo am'le hoe ny sorona hoe reto ny zavatra azo ny sorona le hoe tsy misy fiofanana tsony tsy misy tsony le hoe fanabeazana olo-pirenena eo mihitsy zao ny tena fanontaniana mipetraka le fiofanana zany indrindraindrindra ho an'ireo mpikambana ny anatin'ny birao fandatsaham-bato ny zavatra misy mantsy tamin'ny fifidianana teo zao de hoe zay ny tena leso karaha hoe misy le tsy de fahafehezan'le mpikambana anaty birao fandatsaham-bato loatra an'le fifidianana tia nefany fifidianana ray le izy fa anakiroa zany hoe fifidianana ny be ny tanàna aloha ray mpanolotsaina ny tanàna ray efa nazavainao teo zay hoe isy urne anakiroa de anao ahoana zany zay zavatra zay nefany fantatsika tsara fa ny fifidianana be ny tanàna de tena hoe ao anatin'le fifidianana zay akaiky ny vahoaka ary matetika teo moa niteraka olana foana le hoe ambany be ny tahampahavitrihana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena nefa matetika ny fifidianana be ny tanàna tena mamparisika ny olona kokoa noho ny hoe be ny tanàna akaiky azy kokoa iny olona iny zay hitondra fampandrosoana ho an'le tanàna anao ahoana nefa zay resaka hoe tsy fampiana fiofana tsy isiany fiofanana tsony ho an'ireo mpikambana anaty birao fandatsaham-bato ireo so de hiteraka olana indray mantsy zay rehefa avy eo rehefa le mipetraka ane zany hoe atraizany fahafahan'ny gouvernement manao amin'izay le hoe fanohanana ny fikarakarana ny fifidianana eo amin'ny enti-manana zay de rehefa mazava zany hoe tsy afaka ny anao an'le fanofanantsika de mikaroka hevitra zany ny seni hoe raha ohatra zany ka fanofanana le misy an'le regroupement zany hoe fampifondronana andreo le olona rehetrarehetra reo amina toerana ray no malahirana de nitady fomba zany ny seni ohatra zany zao ny mahakasika ny ovec satria io moa zany no hiasa tsy hoela andray ny antotataratasy firotsahako fidina de nanomana zay zany guide na taridalana zany ho an'ny ovec toy izay ihany ko hoan'ny any amin'ny birao fandatsaham-bato nanomana ihany ko zany zay an'izay le guide zay taridalana de ho ataonay zany ny encadrement amin'ity zany de tsisy hoe hoavory amin'ny toerana anankiray reo le olona reo fa amin'izay fomba fifandraisana rehetrarehetra zany ahafahana mampita any tokony ho fantatr'ireo le olona tena anao ny asa reo zany de ho ataon'ny seni zany zareo koa moa zany de tsy salasala raha ohatra ka misy ny filan-kevitra ilainy ny mifandray aminay aty amin'ny seni foibe zay misy andreo le teknisiana samihafa reo zay zany le tanjoroka ao atao ny any amin'ny birao fandatsaham-bato de le endriny am'le hoe fanofanana toy ny teo aloha zany de nisy roa andro napakarina teo amin'ireny vohitra ny commune nareo le tompony andraikitra reo de ao anaty efitrano anankiray de omena azy zany ny tokony ho fampiodinana amin'ny birao fandatsaham-bato fa amin'ity zany de ho ararotinay am'le fotoana satria reo le avy any amin'ny fokotany reo ihany ane reo zany no hiakatra eo amin'ireny vohitra ny commune aka ny fitaovana ho ampiasaina amin'ny vaninandro ny fifidianana de rehefa tonga eo zany reo de aka ora vitsivitsy na maromaro ny mpikarakara ny fifidianana zany ahafana manao briefing zany hoe omena toromarika faraparany zany reo zay tena ataontsika hoe FDB tokony ho tandrovina ao anatin'le fampiodinana ny birao fandatsaham-bato de ino moa zany no vatsy entin'zareo ahafahany mampiodina le birao fandatsaham-bato de ahoana indray le fanabeazana olo-pirenena am'izay so de lasa ny kandida indray no nabe ny olo-pirenena ka ozy ny kandida hoe nenay de tsotra nenay ihany arotsako le teti-bolany tsy eo zany hoe le enti-manana zany iny zany tsy nomena iny aloha zany de mifoanana iny fa ny seni zany raha ny seni no resahako manokana de miezaka mitondra ny fanabeazana am'izay tratrany
zany hoe miankina ao anatin'ny teti-bolan'ny CENI zany zay le fahavononana zany eo a ny rispo eo amin'ny CENI a dia reny zany no ampiasainay amin'izay tratrana eo ohatra fotsiny zany zao atsoatsy dia anao cadre de concertation ny CENI io le sehatra ifampidiniana any anivon'ny district manerana ny Madagasikara zany no anaovana an'io ny raha tsamangaika ny CENI le commission électorale de district zany no hitarika eo amin'izay le cadre de concertation anasana ny firaisamon'ny pirenena ny mpanao politika na ny antoko politika ny mpahalala vaovao mpanao gazety ny tompona ndraikitra any amin'ny sampany mpanjakana samihafa ny olon-tsotra reny zany dia ho avorin'ny CENI dia ampitana moa zany zay zavatra tokony ho fantatra mahakasika ny fifidianana eny anivon'ny commune anaovana iny koa ny fanentanana samihafa arina ny fandarana ataontsika ohatra zao reny hoe diamondra andrenay visorana antsika atao amin'ny fahitalavitra dia efa ararotin'ny CENI zany ampahafantarana zay tokony ho fantatra eo amin'izay le fanabeazana ny olom-pirenena zay amararantsika azy ngamba fanontaniana ray farany tiako apetraka amin'ny fano inona ny tena sarotra indrindra ao anatinareo amin'le dingana ohatra zao efa niatrika fifidiana maro tsika inona ny tena sarotra indrindra amin'le fotoana anomananareo fifidianana eo amin'le fanangonana vokatra ve amin'izany farany volana novambra zany koa efa somary misy orana ataontsika hoe ro le dingana samihafa ao anatin'le fanomanantsika fifidiananareo reo zany tsisy azontsika hoe tsinotsinomina hoe ambanimbanina fa ataontsika hoe saripady daholo zany reo amin'ny mpikarakara ny fifidianana fa ny tsindriko fotsiny zany dia ny hoe eo amin'ny entimanana efa eo aloha zany voalohany indrindra le sorabola zay iadriantsika ny fifidianana fanontaniana mipetraka hoe ahafahana manatanteraka ny asa rehetrarehetra ananatsika fifidianana azo antoka sy demokratika zay moa le felitry ny CENI ve ny entimanana zay zany ny anankiray zay fa akoatran'izay moa ve ny entimanana tonga eo ampelatana ny mpikarakara ny fifidianana ara-potoana satria rehefa mitarazoko io dia isy fetraikany amin'le tety androm-pifidianana ohatr'izay zany misy atsika any amin'izao fotoana izao ny CENI zany amin'izao dia miandry hoe manahoana satria rehefa natao mifampidiniana eo amin'ny entimanana dia lasany amin'ny gouvernemanta nydimiana tany le izy dia miandry ataontsika hoe niakon'izay zany ny CENI hoe nanahoana ny farany miandry ny vola ho tonga eny ampelatana ny CENI zany zay zany le izy raha ny tokony ho izy raha oviana ny tokony ho tonga eo aminareo ny fio satria ianao zao miteny efa ao anatin'ny fanomanana antsika izao raha ny tao amin'ny fivoriam-ben'ny CENI tamin'ny fivoriana farany zany dia hoe miandro tsika hatramin'ny farany herinandro zao mba farana ny herinandro zany io mo zomatsika androany dia andrasantsika hatramin'ny alahady dia raha ataontsika hoe sanatriny zany zany tsy mahazo vaovao mahakasika azay ny CENI dia miezaka mba zao ma miandro moa zany zao fa aorinan'izay zany dia angatam-panazavana anontany hoe aiza ho aiza ny misy atsika satria araky ny nambarantsika teo hoe rehefa mitarazoko amin'ny fahazona le tomanana zany dia ny fanatanterahana le tetiandro efa eo ampelantanana amin'izao fotoana izao misy fetraikany ihany zany le izy dia reny moa zany ny zavamisy na izany na tsy zany le CENI zany apetraka foana le izy hoe ny antony maheon'ny CENI ane vao mera-pirenena maleo tena misahana fifidianana dia hikarakara ny fifidianana zany hoe ny lafin'ny teknika zany dia any amin'ny CENI fa tsy vitan'izay le teknika zay fotsiny zany le fikarakarantsika ny fifidianana fa eo zany zay le entimanana zay ary manana mpiara-miombonantoka samy hafa ny CENI amin'io le raha-pifidianana io ohatra fotsiny hoe ananatsika fifidianana azo antoka eo ny olom-pirenena na izy ny candidat sy ny solotenany ny délégué-ny candidat mba hanao ny asany araka ny tokony ho izy zany any amin'ny birao fandatsaham-bato any ny mpanaramaso ny fifidianana koa toy izay ny fanabeazana moa tsy an'ny CENI rery fa ny rehetrarehetra zany zay mba afaka manatanteraka an'izay manana sehatra ahafahany zany manatanteraka an'ireny mifanentana dia efa zava-dehibe zany eo amin'le fifidianana zay karakaraintsika
iny ary isaorana be diabe fandrakoton-drazaka nytondra izay fanomanana ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna izay tanterana amin'ny fafito amin'ny roapolo ny vombalana novambra avy izao mbola maromaro ny irahana amin'ny seny eo anatin'izay fifidianana izay fa isaorana antsika menakavy ihany koa tany tokantrano nanaraka hatramin'ny farany fandaharana mankasitraka dia mondradrainay vo dia misaotra ihany koa ny mpijery ny fandaharana zao ala zao iny ary mandram-pionary toko lasy toko vavy